Voalaza igny manano hoe Isika anao mifody agnatsongony agny Sao magneno hindrigny an-tendroko ahy. Isika nifody manky namany ko magneno hindry manao tagny zasa. Ka akagny ambony mody ako mitakasagny ambony vato. Vorondolo agnadohasaha. Ka akagny manao kanjitratra sao mitakasa aminao sangafara ko ny vorondolo manao bangikolo. He izay ny aba ry tondrahana azafady amin'ny tegnantsika mianakavy. Satria araka iny voalaza iny manano hoe Mijoro ny aba fagnakiagna tegna, ko ny zaza ny aba fagnakiagna resaka. Manao azafady ny aba fanagnana filaroana. Efa miala tsiny manafolo satria ny omby rasambo raiky sa le setantere. Fagnavozo rasambatay sa le sy raha trotra godogna. Karaha iny voalaza iny manano hoe Magnala tsiny arô ko magnala ny folo amy tegna tsika mianakavy e. Tahaka izay koa fa misy asan'Andriamanitra roa ny aviantsika mianakavy eto izao e. Satria araka iny voalaza iny manano hoe Beba koa reo koa ro fa izy mamela ko tongotra roa samy indray misaty ma. Beba koa reo koa ro fa izy maro ko ny sarom-bilagny raha samby mpitahakaoka. Reva koa reo koa ro fa izy mitarika sy Zanahary samby atao farafahanonongana e. Tsaroantsika Andriamanitra nagnome ny andro androany. Voninahitra moa ifanagna ny fanompoa. Fiadagnana ro angatahantsika aminazy. Fa hoa Ray, hoa Ray anie. Agny raha fantarina ko tarogna ry vola ko volagno. Fa i Samoela fa raha ko fa mahay mahay laha ko toroany. Ka izao misy ray aman-dreny feripiteny. Hoa manao hoe, hangalana sariko izao satria ray aman-dreny hitantsika mianakavy. Ato izao Baba Rajoma izao. Ato izao filoha fikambanam-pikabary malagasy izao. Ramatoa Ely Ravaka izao. Zaho eroa ray aman-dreny feripiteny eto eroa raiko roa reny. Resa roa fa satapitra fa raha lany fa raha vana misy. Any ampitamendraigna ndra ohariko fa la farany apelako nanakasy mameo ahy. Hagnareo ray aman-dreny miasa raha miaterako gn'aiza zigoro mba hagnam-pagnahy. Tahaka an'izay fa niraisiko reo raha saha tao laviko ny tariny saha tao be. Fa ny koa raha voalaza io manao de andalam-panjakana zao vrobo raha dimy lahy leka zao radama. Sady igny hoa zao vao misy ndrota voninahitsy amy toerana misy. Tegna nasahoteko ny tena raha sa mba hanam-piovana. Tegna nanana magnome tokony tsy magnino ma fotoany. Fa avy eto ny tegna ndra maitso kely fa nanana kolontsaigny fa indrindra fa ny kôniko ohatr'asany. Sa misy tarogna atao lava ndraisaka atao be ma fa ny raha atao kolontsaigny raha ataontsika eto. Dia hoy aza manao hoe, Vy vy hono nagnatody tagny ambony sambagna. Soa nahafoy tamy vola maro. Tsy asiaka le kle raha agnatanako magnelako raha voasambotra. Pelako ndraiky ny tarogna mpikabary vosa mandrerefreso. Liko raha kely fata sa ko very. Arahaba bary tany mitotonga anao. Filoha soa ro fagnazagna-dava. Tsy mahay tamana onaignana. Tsatsy ndrindra ko tahin'Andriamanitra.